fitiavana ny fahatanterahana ny lalàna. Amen. Ivavaka isika. Mbola amin'ny fofeny fifaliana sy fankasitrahana tanteraka Jesosy. No ankofanay eo amin'ny tongomasinao ankehitriny mba hiarabanao anay ray, hiarabanay anao zanaka ary hiarabanao anay fanay masina. Misaotra betsaka Jesosy satria tsy mbola namelana irery tokoa ianao nandritry ny alina ray manontolo iny, fa niaro anay tamin'ny herin'ny aizina sy ny aliko ny fahafatesana, ka velona trapamonjeny izay ankehitriny. Mbola afaka andray sitraka izao fahazavana lehibe izao, ary koa ifoka zao rivotra madio avy aminao zao. Misaotra Jesosy satria fitiavana, famindrampo no menao anay izany rehetra zany. Mankasitraka ihany koa Jesosy satria mbola nomenao fahefana feno izahay ankehitriny, iombom-bavaka miaraka aminao eto. Iantso ny anaranao masina, idera ankalaza ary amin'ny voninahitra anao Tompo, satria anao lay Andriamanitra masina sy be voninahitra, ianao lay Andriamanitra mahery sy mahagaga, ianao lay tompon'ny tompo, mpanjaka ny mpanjaka. Mbola faly manasanao ampanajany zay Jesosy mba manatrefeno eto hanamasina zao fotoana rehetra ho tanterahana izao. Ary mbola miangavy anao ihany koa mba fenony fanahy masinao Jesosy, itokantranonay tsirairay avy zay mampiatrano anao, ary zay rehetra mangetaeta ihany ny afatrao, dia mba fitoso ihany koa zany fanahy maherinao zany. Mba tena tonga anay ho tafaray tanteraka aminao, ary mba tsisy anelingelina ny sainay eo am-pandrenesana ny teninao. Satria zany teninao zany dia tena ilainay tokoa hanavaozanay ny fiainanay, ary koa ahafahanay manao ny sitraponao rehetra. Ary indrindra Tompo, ankehitriny dia mba ampio izay ananana etaeta fatratra, hiala amin'ny ratsy rehetra izay fanaonay, mba tena hanana fiovana tanteraka izay mba ho tianay ankalazana izao Krismasy taona 2024 izao. Mba ho tena Krismasy hafa noho ny Krismasy rehetra tokoa rehetra Jesosy, mba entinay hanomezana voninahitra anao. Ko mitenena Jesosy, efa vonona ianao zay mpanomponao rehetra. Amen. Dia mbola faly miarabantsika tsirairay avy indray ry havana amin'ny anaran'ny Tompo, ary faly ihany koa manonona ho antsika ny fahasoavana mba mpiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika, ary koa ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampaherezana ry havana androany dia izay hitantsika ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona. Epistily voalohany nosoratan'i Jaona, toko 4, ny andininy fafito ka hatramin'ny faha 12. Rehefa hita izany dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Ry malala, aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana, ary zay rehetra tia no nateraka Andriamanitra sady malala l'Andriamanitra. Izay tsy tia dia tsy mba malala n'Andriamanitra, fa Andriamanitra dia fitiavana. Izao no nanehoany ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Andriamanitra naniraka ny zanalay tokana tamin'izao tontolo izao mba havelona atsika amin'ny alalany. Izao no fitiavana, dia tsy nitiavantsika n'Andriamanitra, fa ny nitiavany atsika. Ka niray ny zanany ho havitra noho ny fahotantsika. Ry malala, raha izany no nitiavan'Andriamanitra atsika, dia mba tokony hifankatia koa isika. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany indray ry havana no andeha angalantsika fampaherezana ho vatsim-panahintsika amin'ny androany. Izany sitrapon'Andriamanitra izany dia tena mitory fitiavana be dehibe, fitiavan'Andriamanitra atsika tokoa. Ary iza tokoa moa ry havana, isika mpanaradian'Andriamanitra rehetra no tsy mahafantatra fa zany Andriamanitra arahantsika izany, zany Andriamanitra ivavahantsika izany, dia Andriamanitra fitiavana tokoa. Fantatsika ihany koa fa ny fitiavana dia endrika iray isehoany vokatry ny fanahy masina ihany koa. Ary zany fitiavana izany ihany koa mbola entiny Jaona ento ankehitriny hanetanana atsika tsirairay avy ry havana hoe ry malala, aoka hifankatia isika. Isika rehetrarehetra koa hamahazanak'Andriamanitra atsika
dia mba tena irian'Andriamanitra tokoa isika mba handova izany toetra tsara an'Andriamanitra izany hoe ho feno fitiavana ane ianareo. Izany hoe ny voalohany tokony ho tiavintsika izany dia Andriamanitra mba ho valy ny fitiavany antsika. Ary manaraka izany dia tokony ho tiavintsika ihany koa ny olona rehetra manodidina antsika tahaka ny tenantsika ihany koa. Mba manao ahoana nefa ry havana ny fahafantarantsika izany hoe Andriamanitra fitiavana izany? Miainga eo amin'ny toetran'Andriamanitra feno fitiavana io avokoa ny mikasika azy rehetra. Izany hoe io fitiavana io ry havana no nahatonga an'Andriamanitra ho mpamindra fo. Io fitiavana io no nahatonga azy ho be famindram-po. Io fitiavana io ihany koa no nahazoana nanana ny fahalemem-panahy, nanana ny fohantra, nampandefitra azy sy mba nitazoma ny fahatezerana amintsika, ary koa nahatonga azy ho mpamela heloka ihany koa. Ary izany dia hitantsika tokoa eo amin'ny fiainantsika iray manontolo isan'andro, satria impiry tokoa moa isika ry havana no tsy efa nanota teo anatrehan'Andriamanitra. Impiry moa isika no tsy efa nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra isan'andro. Impiry ihany koa isika no tsy efa nandatsaka ny ranomason'Andriamanitra teo amin'izay rehetra nataontsika. Nefa impiry ihany koa Andriamanitra no tsy efa nandefitra tamintsika. Impiry koa izy no tsy namindra foa ka nandevona ny fahotantsika. Impiry ihany koa ny tompo ry havana no tsy efa nananatra antsika ka niteny amintsika isan'andro hoe miverena amiko mba ho velona ianareo, mibeba amiko ka miala amin'ny ratsy fanaonareo. Fitiavana daholo ry havana no anton'izany rehetrarehetra izany, satria tsy misy tiany very isika na dia iray aza, tahaka ny nanaovany an'i Saoly ihany koa ry havana. Saoly anie ka faran'izay nanao ny farany ratsy indrindra teo anatrehan'Andriamanitra, nefa dia nahovain'Andriamanitra ka tonga olombavaka, satria tsy tiany ho very Saoly, ary koa mba tiany handova ny fiainana mandrakizay. Izany rehetrarehetra izany ry havana dia nataony ho ahy sy ho anao mba ho fitiavana antsika, mba hanavotana antsika mba tsy misy ho very isika na dia iray tokoa aza. Isika kristianina mpanara-dian'Andriamanitra koa, moa ve isika reto mba maniry hanana izany toetra tsara an'Andriamanitra izany? Moa ve isika vonona mindra foa hamela heloka ireo izay nanao ratsy antsika ihany koa? Moa ve mba vitantsika ry havana ny tsy hitana lahelo an'ireo izay mijoro fahavalontsika? Vitantsika ve izany handefitra sy hanadio ny fontsika amin'izy ireo izany? Vonona ihany koa ve isika hitory aminy amin'izy ireo ny sitrapon'Andriamanitra? Sao sanatria reka mbola hitana lahelo aminy ihany isika, ankala azy tamin'ny teraka, kanefa tadidio fa raha mbola anao izany isika dia vao maika mamatotra azy amin'izany fahalemeny izany. Raha tena manam-pitiavana an'Andriamanitra tokoa mantsy isika, dia tsy maintsy hakatoa ny didin'Andriamanitra rehetra, tsy maintsy hiezaka anao ny sitrapony rehetrarehetra. Ao amin'ny Matio 2:20, ny 9:telopolo ka hatrany amin'ny 9:telopolo, dia miteny mazava tsara mihitsy ny tompo manao hoe ny didy voalohany sady lehibe indrindra hoy izy dia ny hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Ny faharoa izy dia tahaka ny didy voalohany io ihany, dia ny hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ao amin'ny Jakoba 2:9 ihany koa dia manambara ihany koa ny sitrapon'Andriamanitra manao hoe raha makatoa ny didy ambony indrindra ianareo araka ny soratra masina hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao, dia manao tsara ianareo. Izany hoe tena nodidin'Andriamanitra mihitsy tsika ry havana mba samy hifankatia, ary koa mba ho tia ny namantsika rehetra tahaka ny tenantsika. Ataontsika ahoana moa nefa ry havana ny andeha hitia an'ireo namantsika ireo tahaka ny tenantsika? Nefa fantatritsika izao fa manao ratsy antsika izy ireo, fantatritsika tsara izao fa mijoro fahavalontsika izy ireo. Tsy ho vitantsika mihitsy no tia an'ireo namantsika ireo raha tsy manam-pitiavana an'Andriamanitra isika aloha ao anatintsika ao. Izany toetra an'Andriamanitra izany dia tsy maintsy hananantsika mba hahafahantsika manatanteraka
zay rehetra nataon'Andriamanitra tamintsika. Satria isika anie ry havana ka mpanoty tsy mendrika nijoro fahavalon'Andriamanitra tokoa satria mpanota isika ary Andriamanitra dia mankahala ny ota. Ao amin'ny Levitikosy 7:20 ny 9:20 ka hatrany amin'ny 20 dia milaza mivantana tokoa ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny 9:20 manao hoe aza mandehandeha manaratsy ny eo amin'ny firenenao ary aza mandatsa-drano namanao. Fa raha manao zany isika ry havana dia tadidio fa manamarina ny tenantsika tsotra zao tokoa isika. Toa miteny mivantana mihitsy isika hoe tsy manam-pahadisoana, tsy misy kilema, tsy tena tapitrohatra tanteraka ary manao ny marina rehetrarehetra. Kanefa tadidio ry havana fa ny tompony dia tena ny teny mivantana mihitsy hoe tsy misy manao ny marina ianareo na dia iray aza, fa manomboka maraina mandrapiletiky ny masoandro dia tsy mitsahatra manota ianareo isanandro. Noho izany dia samy miezaka isika tsirairay avy ry havana, samy miezaka manome ny vavantsika ka tsy andeha hanaratsy hanamavy ny namantsika intsony, tsy andeha sanatria nasoketa ny namantsika intsony fa hanapitena ny fiainan'izy ireo. Aoka ihany koa tsika mba tsy hitsara ny manodidina antsika ihany koa, ninona zavatra nataony tsy mifanaraka amin'ny eritreritrintsika, satria tsy vitany hoe manamary tena fotsiny isika raha manao zany, fa tena maka ny toeran'Andriamanitra tanteraka mihitsy. Ilay Andriamanitra mpitsara marina nefa tadidio ry havana fa na izao na ianao dia tsy maintsy hijoro eo anatrehan'Andriamanitra isika indray andro any ho tsarainy. Eo amin'ny 7:20 dia hoy sitrapon'Andriamanitra hoe aza mankahala ny rahalahinao, mananara dia mananara ny namanao fa tsy azahoana heloka noho ny ambiny. Fantatsika tsara tokoa ry havana zany fa izany fankahalana izany dia tena faratampony amin'ny tsy fitiavana tokoa. Zany hoe olona tsy hananana indra fo intsony, tsy hananana fandeferana intsony, satria nanao fahadisoana lehibe teo anatrehanao ny olona tsy ny olona ankahalahanao. Efa tadidio tsara ry havana fa isika rehetrarehetra izao anie, inona moa tsy efa vitatsika teo anatrehan'Andriamanitra. Efa nanao fahadisoana be dehibe tokoa isika teo anatrehan'Andriamanitra. Efa nanao zay rehetra nalasaka ny ranomason'Andriamanitra tokoa isika. Nefa inona moa nahatonga antsika aosianao toy izao anie? Mbola nampijoro antsika toy izao anie ry havana tsara rovy tsara, fa mbola namela heloka antsika ny Tompo, tsy mbola nankahala antsika ny Tompo, mbola nandefitra tamintsika ny Tompo, satria mbola fitiavana sy famindram-pony no mbola nahatao izao antsika. Samy mandiny tena ry havana dia manontany tena ny tena tsirairay avy hoe iza moa ty za ty, inona moa aho eo anatrehan'ilay Andriamanitra masina sy be voninahitra. Ilay Andriamanitra masina sy be voninahitra io anie ka navita namela heloka atsika, navita nandefitra tamintsika, namono ny fahotantsika. Kanefa isika indray izay tsinotsinona, mpanota mpanao meloka eo anatrehan'Andriamanitra, aoka re isika mba tsy hankahala ny namantsika intsony, aoka re isika mba tsy hanameloka sy tsara ny namantsika intsony, fa malahelo ny Tompo eo anatrehan'izany. Eo amin'ny 9:20 dia hoy indray ny sitrapon'Andriamanitra hoe aza mamaly ratsy ny namanao ary aza mitana lolo-po ihany koa. Sarotra be zany fanatanterahana zany amin'ny maha-olombelona ry havana, tena sarotra, kanefa kosa tadidio tsara. Fa na dia fantatritsika izao aza fa saika napotika andrava ny fiainantsika ireo namantsika ireo, aza mitana lahelo aminy, aza mitana lolo-po aminy, aza mamaly ratsy azy, satria fantatsika fa tsy sitrapon'Andriamanitra izany. Rehefa tena tafatoetra ao anatsika ilay fitiavan'Andriamanitra ry havana, fitiavan'Andriamanitra izay nolovaitsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, dia tadidio fa tsy maintsy mahavita mandefitra isika, tsy maintsy mahavita manetry tena isika, tsy maintsy mahavita manadio ny fotsika isika. Ireo toetra ratsy marobe izay nitanisaina teo, izay nandraran'Andriamanitra antsika ireo, tsy mora ry havana ny fanoherana andreo. Fa rehefa tena manana izany fitiavana an'Andriamanitra izany isika, izany hoe fitiavana madio ao am-potsika ao, fitiavana tsy mikatsaka tombotsoa, fitiavana tsy mikatsaka fankasitrahana manokana,
fa fitiavana tia nampy, tia monjy ny namana fotsiny ihany amin'izay rehetra ilainy sy mahory azy, dia zay no tena ahafahantsika manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Ary zany fitiavana izany no nameno an Jesosy Kristy ka nahafahany ny tiantsika na dia nanota teo anatrehana azy isika. Zany fitiavana zany koa no nahafitany nafoziny na namoizany ny ainy mba ahazahoantsika famelan-keloka. Zany fitiavana zany ihany koa no namorafo tamiko sy taminao ka nandeferany antsika tsirairay avy. Ka mbola nanekeny anasitrana antsika raha narary isika. Mbola nanekeny amonjy antsika raha ory isika, ary koa mbola nanekeny antsika hanolo tanana antsika raha lavo isika. Izany rehetrarehetra toe-po, toe-tsaina, toe-panany entiny Jesosy Kristy ny tia antsika namonjy antsika izany ry havana, dia tena fitiavana madio tokoa. Asa ankehitriny angamba tsy haiko, mety mbola tsy resy lahatra angamba itsika ry havana hoe fitiavana tena tsy takatry ny sainana izany fitiavana netiny ny tiavan'Andriamanitra antsika izany. Kanefa kosa tadidio tsara fa rehefa tonga ny an-danitra isika indray andro any, vao tena gaga sy ho resy lahatra ka hiteny any am-pontsika ihany hoe mankasitraka indrindra Jesosy, fa tena tianay tokoa ianao, ka fonao tokoa ny ainao, fonao zao atsarana rehetrarehetra zao tato an-danitra mba hamonjena sy hanafahana anay. Noho izany ry havana, aza mitady fahanavotana sy famonjena ho ahy any ankafaintsony isika rehetra, fa ataovy mahampy atsika tanteraka ny fitiavan'i Jesosy atsika, izay natolotra noho ny fahadisotsika ary natsangana indray ho fahamarinana atsika. Noho izany, samia miova amin'izay tokony hiovana rehetra ry havana, samia miala amin'izay tokony hialana rehetra ry havana. Raha tsy izany, dia mbola ankalaza izao krismasy izay ho atrehantsika andro vitsivitsy zao sisa, ho toy ny fankalazany krismasy n'izao tontolo izao ihany isika. Tsy misy fiovana fa fety hafaly ny nofontsika fotsiny ihany. Ny fankalazana Noely tsara indrindra ry havana ary ankasitrahan'Andriamanitra dia izao. Tsy misy afa-tsy isika rehetra miay keloka eo anatrehan'Andriamanitra. Isika ihany koa manaiky ampiditra ny Jesosy ao am-potsika mba tena hitoetra sy hanjaka ao anatsika mandrakizay izy fa tsy handalo fotsiny ihany. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Ivavaka isika. Amin'izao vaninandro iananay izao tokoa Jesosy malala, dia tsapanay fa miseho avokoa ny zava-dratsy rehetra eo amin'ny fiainanay zanak'olombelona. Vitanay avokoa mantsy Jesosy, zao rehetrarehetra zao tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, satria tsy manatahotra anao intsony re izahay, fa zay mampiety ny fiainanay no ataonay, zay mampandroso sy ahitanay tombotsoa no ataonay, enina dia mandika tanteraka ny sitraponao azy izany. Ianjanja ao anatrehanao tokoa mantsy Tompo malala, hanika vontona alahelo ianao, fa notapenanay tanteraka ny sofinay tsy hiaina sy ankatoa ilay didy voalohany sady lehibe indrindra nomenao ho tanterahanay dia ny hoe tiavan Jehovah'Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra, sy ny hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Hanika tsy mba nanatahotra izay Jesosy, fa moramora taminay tokoa ny nandatsa-drano namanay. Moramora taminay tokoa ny nankahala sy namaly ratsy ny rahalanay. Moramora taminay tokoa nanapotika ny fiainana namanay mba hahazoanay tombotsoa. Enina dia manohitra tanteraka ny didinao azy izany. Mamela Jesosy ny elokaya, mamindrafo aminay satria fantatray fa tena malahelo tanteraka tokoa ianao. Mifona aminao koa izay satria amin'izao fotoana izao akatoko ny fety izao Jesosy, dia fantatray fa tsy ho vitanay mihitsy zany anao mampanahy hiatrena ny fetinao zany, fa mibana tanteraka ao an-tsainay ny fiheveranay, ny fitafiana izay ho tafianay, ny sakafo izay hoaninay, ary izay rehetra hitondra fifaliana ho anay sy ny ankonanay. Tsy misy mihitsy mihery ao anatrehanao zany rehetrarehetra zany Jesosy, koa menatra sy mangayay izay Tompo, satria tena tsy misy fankasitrahanay ianao mihitsy amin'ilay fitiavanao anay. Toa tsy nasianay vidy mihitsy teo aminay Jesosy ilay zavatra be dehibe nafonao mba hamonjenao sy ahazoanay famelan-keloka. Toa tsy mba hitanao teo amin'ny fiainanay tokoa Tompo ny fitiavanay anao sy ny fitiavanay namanay, fa toa vao mainka ary izahay nanao zay farany ratsy indrindra mba hanampitena andreo namanay ireo.
tena tsy nisy tsy nanam-pitiavana intsony zay teo anatrehanao Jesosy. Ko mamelany elo kay mamindrafo aminay tompo malalo. Ary mba meteza ihany ko tompo hanavao anay amin'ny alalan'ny fanahy masinao isan'andro isan'andro. Mba hiverenanay amin'ilay fitiavana voalohany dia fitiavana madio, fitiavana tsy mikatsaka tombontsoa anay, fitiavana ihany koa tena te hanampy sy hamonjy namanay amin'izay mahamory azy fotsiny. Dia mba hampitombo eo anatinay Jesosy ilay etaeta anomananay ny fanahinay. Iatrehanao zay Krismasy, mba tenao Krismasy hafa noho ny Krismasy rehetra tokoa Jesosy ho tanterahanay mba hahafaly anao ho voninahitry ny anaranao ririany. Amen. Raiso ny tsodrano masina avy amin'Andriamanitra raitsika ariavana. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Mitantana anao amin'ny tanakavanan'ny fahamarinako aho. Ary teny aminao indray hoe ity ny lalako ka izory. Ho tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.